Salama daholo eo, androany isika dia ndao raha hiresaka ny zavatra izay malaza any amin'ny faritra Fianarantsoa amin'izao fotoana izao mandritra n'izao fampielezan-kevitra amin'ny fidirana solombavam-bahoaka izao. Maro ny zavatra hita ary izay mbola tsy fahita hatramin'izay no nipoitra tany amin'ny faritry ny Ambositra iny amin'izao fotoana izao. Misy kandida anankiray izay misandoka ho Irmara sy mandrovitra afisiny ireo izay mipetaka eo ankaikin'ny azy. Liva Rason izay kandida ho solombavam-bahoaka ao Ambositra ao amin'izao fotoana izao. Ka io no miteraka resabe any an-toerana amin'izao fotoana ny fampielezan-kevitra izao. Ka izay no fakafakaina amintsika ato anatin'ity video ity. Ka manasitsika rehetra anao commentaire ambanin'ity video ity mba afahana mandravona ny hevitra rehetra no avantsika video manaraka eo. Asa dininy milike ny video antsika ary tsarovy hatrany miabone amin'ny chaîne antsika mba afahanareo manaraka tsy tahapaka ny video izay lefany amin'izay sy tao gasy. Toy izao ny fanaovana azy. Tsy ampendrely isika fa avy hatrany tonga dia vavany ndawary. Raha mahita fa mafy ny fampielezan-kevitra izay ataon'ireo kandida rehetra amin'ny fifidianana solombavam-bahoaka amin'ity taona ity tato ato izay. Ka samy manao ny ezaka ny tsirairay ary samy mampiasa ny fahaiza-manao sy ny stratégiakany mba hahatonga azy ho lany amin'izay mahasolombavam-bahoaka azy izay. Satria izay avokoa moa ny nofinofin'ireo rehetra izay nirotsaka fidiana amin'izany kandida solombavam-bahoaka izany tamin'ity taona ity. Nanomboka ny fiandohan'ny volana May ny fampielezan-kevitra an'izy ireo ary hiafara mialohany 7 May izay daty natao hanaovana an'izay fifidianana izay. Ka ao anatin'izay fotoana izay dia samy miezaka ny manao entso zavatra ny tsirairay ary samy miezaka mandresa lahatra ny vahoaka indrindra fa amin'ny fitsidihana ireo fokontany rehetra izay mandrafitra ny distrika misy azy avy. Mila tsidihana avokoa ireo fokontany rehetra mandrafitra ny distrika misy azy avy izay. Satria vantany voatsitsidika an'ireo fokontany ireo kandida ho solombavam-bahoaka izay dia mety tsy ahazo vato amin'izay fokontany tsy nitsidihany izay. Ka izay no mahatonga azy ireo miezaka ary tena hita fa manao ezaka farany izay mafy izy ireo mba hahatonga izy ireo havita hitsidika an'izay fokontany tsirairay avy izay, mba ho tonga hitafatafa amin'ny vahoaka ary hamendrivendry ny vahoaka amin'ireo fampanantenana izay efa nomaniny izy ireo efa hatramin'ny ela. Satria izay moa ny atao propagandy. Samy miezaka mampanantena any vahoaka ny zavatra izay efa nomaniny avokoa ireo kandida rehetra. Na zavatra ho tanterakan'izy ireo moa izany, na zavatra ho lainga fa efa zay ny atao hoe propagandy. Ka asakasaky ny vahoaka hino na tsy hino izay lazain'izy ireo. Fa matetika ny zavatra tena misy ary zavatra hita dia izay tena mahay mandahatra sy izay tena mahay mandangolango ny vahoaka ihany no lany. Izay moa le mahatonga ny fitenin'ny Ntaolo manao hoe ny marina mitavozavoza dia tsy mahaleo ny lainga tsara lahatra. Ka matetika ny olona mahay mandainga dia mahazaka sipa hoy ny fitenenana izay. Fa ny olona tsy dia mahay mandainga loatra dia tsy dia reveny sipa. Ka tahaka an'izany ihany koa ny fanaovana propagandy. Ny olona izay tena mahay mandahatena sy mandangolango iny no matetika lanim-bahoaka. Fa izay tsy dia be resaka dia matetika tsy lanim-bahoaka. Na dia olona marina sy olona te hanao zavatra ho an'ny vahoaka sy ny firenena aza, fa raha voanao zay tsy dia mahay miresaka dia tsy tiany vahoaka ianao zay. Fa na dia olona tsy dia manahoana loatra nefa ny ianao fa raha voa ianao zay ny mahay miresaka sy mandangolango dia avy hatrany ny babo aminao ny ray tanàna. Ka izay ny mahatonga ilay hoe ny marina mitavozavoza tsy mahaleo ny rainga tsara lahatra. Misy ny mahamarina azy zay. Ary matetika ny propagandy dia lasa toa fanelezana ny vandy sy ny fampantenana pokaty no afitsokan'ireo kandida sasansasany izay efa zatra manao an'izany. Fa misy ihany koa amin'ireo kandida izay nirotsaka dia tena amfotsy miangatra no anaovany an'ireny fampantenana ireny satria izay no hetaheta sy ny tiany ho atao amin'ny vahoaka iray manontolo. Ka izay no mahatonga azy mampanantena an'izay rehetra izay. Fa io moa zany indraindray tsy arakaraka izay netretinao ny zavatra tena misy rehefa eny ambony kianja eny tahaka ny mijery baolina ihany io. Rehefa ianao zay ny mpijery baolina evity ivelan'ny terrain dia hainao tsara ny miteny ary hainao tsara ny milaza fa tokony tatsy na tery.
fa rehefa ianao eny ambony kianja no handaka ny baolina dia indraindray tsy hainao ny atsimo sy ny avaratra rehefa tonga ny fotoana mampisy panika anao zay ka mety tahaka an'izany ihany koa ny manjoan'ireo kandida rehetra amin'ny fifidianana hatrizay na sombamboaka izany na be ny tanàna na ny fifidianana filoham-pirenena rehefa mbola tsy ianao le toerana dia hainao ny mikritika sy mitsikera ny hafa fa rehefa tonga eo amin'ny fitondrana amin'izay ianao eo amin'izay ianao vao tena mahita ny zavatra tena misy marina hany ka toy ny valalan-karona anao amin'izay fotoana izay tsy afaka miala mihitsy fa dia ao anatiny ao tsy afaka mivoaka no tsy afaka mihetsika dia eo anao vao mahatsiaro an'ilay fitsikeranao an'ireo rehetra izay nitondra teo alohanao izay ka tranga tahaka an'izay no matetika hita ary izay moa matetika misy fa ity tany ambohitra ity kosa dia tranga hafahafa kely ihany iaraha mahalala ary iaraha mahita fa maro ireo kandida izay tena maniry mafy tohitoanany Andriamatoa Andry Rajoelina ao anatin'ny antoko Iromara zay maro ny naniry izay tsy ilaza isika afa-tsy ry Mark Tatandraza izay tena lasa nirediredy tao amin'ny Facebook sy ny tariny noho ny fahadisom-pantenana amin'izay hoe tsy nitoanany Andriamatoa Andry Rajoelina tamin'ny fifidianana izay ka tsy ambakan'izany ny zavatra nisy tany ambositra ity satria raha nanantena fatratra fa hatolotry ny Iromara Andriamatoa Livarason nefa tsy izay ny zavatra tena nisy fa olo-kafa no natolotry ny Iromara tao ambositra tao ka nanomboka teo i Livarason dia lasa nandeha hirery ary tsy niara-dia amin'izany Iromara izany kandida larana faefatra moa ity Livarason ity ao ambositra ao amin'izao fotoana izao ary miezaka manao entso zavatra mihitsy izy amin'izao fotoana izao amin'ny fanaovana izay fampilezan-kevitra izay ity Livarason ity izay kandida sombavamboaka ao ambositra ity zay efa malaza ratsy ary tsy nekeny filoha ho kandida miaraka aminy noho ny lazany izay tsy milamina dia mbola masahy misandoka hatrany fa izy no kandida tena natolotry ny filoha masahy milaza sy misandoka izy ao anatin'ny kabary fa izy no kandida izay natolotry ny filoha rehefa mizara zavatra izy dia ataony mitovy loko amin'ny kandidany Iromara ny zavatra izay zarainy izay mba hamitahany ny vahoaka izy ihany koa mandrovitra ny afisy rehetan'ny pesadrindrina ao aminy ao ambositra ao ka solon'ny azy marina fa rehefa tsy voaray io kandidany Iromara izy dia nanao vava fa hanao defi amin'ny filoha ka nahandany ny harenany rehetra aza dia tsy maintsy holany izy izay no vava izay nataony ka izay no mahatonga ny be sy ny maro amin'izao fotoana izao milaza hoe ho hita eo ny tohiny ary manaitra ny avy ao amin'ny bureau-ny antoko politika Iromara amin'ity fisandohana ity ho ireo sasany trangan-javatra tsy mbola nisy ity tao anatin'ny 80 taona fa sambany tamin'ity taona ity vao nahitavantsika an'izany hoe kandida izay tsy natolotry ny filoha ary tsy natolotry ny antoko nefa dia masahy mikabary nampahabe maso fa izy no natolotry ny filoha mety ho inona ny anton'izay andrasantsika eto ara ny fanazavana avy amin'ny Andriamatoa Livarason manoloana izay vaovao miely izay eo anatin'izay rehetra izay moa dia maro firemanao commentaire tamin'ity publication izay niseho tao amin'ny Facebook ity manoloana ity tranga ity milaza hoe izay fanjevonareo ao dia izay fanarahanareo ao izy ny sasany fa tsy dia misy asana isaina loatra izay sy zay arany masaka azona roso tomboko lasy tomboko vavy misaotra antsika rehetra nanaraka an'ity video ity hatramin'ny farany azadiny ny manao commentaire ambanin'ity video ity mba ahafahana mandravona ireny hevitra rehetra eny anaovantsika video manaraka eo tsarovy ny milike ny video antsika ary azadiny toroko izany hatrany miabone amin'ny chaîne antsika mba ahafahanareo manaraka tsy tahapaka ny video zay lefa any amin'ny sisy tonga tao atagasy tomboko lasy tomboko vavy mankasitraka dia mirarisoa